Halleluja. Halleluja. Fanomeravantsika rehetra amin'ny anarana Jesosy Kristy Tompo ny tenako a. Tonga soa ny fanatrihan'ny tompoko a. Tena toerana ny sarobidy a nitondran'Andriamanitra anasy anao androany. Makasitraka ny mpanompon'Andriamanitra mivady ihany koa izay nanome fivelarana amin'ny asa fanompona. Makasitraka indrindra tompoko a. Ary isorantsika Andriamanitra nanome tolotsainan'izy ireo hoe nisafidy hoe izahay reto a mahita olona ianao miaraka aminahako eto androany a. Nanome tolotsaina mpanompon'Andriamanitra izy a hoe isafidy hoe izahay no hitondra ny fampaherezana sy ny fotoam-bavaka androany a amin'ity alatsinainy a ala ity a. Ny voalazako taminao teo fa mahita olona ianao eto miaraka aminahako eto a dia Ravavy Felicia dia Ravavy Aurelia zay eto no miaraka hifanompy eto androany a hanompo anao eto. Dia aza mialy ianao fa maharety ianao hatramin'ny farany a dia amin'izao fotoan'izao ihany koa dia miangavy ianao a hipartazy ny live-tsika tompoko a mba tena hoe hisy ho amin'ny olona tsiraray aby ihany a azo ny tenin'Andriamanitra mba hoe ianao koa fitaovana mampiasain'Andriamanitra eto androany a ho fantsona ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra satria any a misy olona tena hoe mangetaheta an'izany te ianao an'izany tenin'Andriamanitra izany nefa tsy mahazo fa izasainao a no safidian'Andriamanitra hijoro amin'ny banga amin'ny alalan'ny fipartazena an'izany fotoam-bavaka izany dia manasanao tompoka hipartazy an'izany a ampitiavana be Jehovah Andriamanitra ny ahitahanao manokana. Amen. Dia ao anatin'izao fotoam-bavaka izao a dia tena hoe mila mifantoka isika, hivavaka isika, hiresaka amin'Andriamanitra isika, hisaotra anazy isika na amin'ny fahatsarana rehetra. Izay nataony tamin'ny fiainantsika, izay nataony a tamintsika tamin'ity tontolo andro ity a, izay nataony tamintsika nandritry ny herinandro lasa teo iny a, dia ny herinandro vaovao miditra zao a dia mila isaorantsika ary ihany koa angatahantsika fanatrihan'ny tompo tena hiasa amintsika ary ihany kokoa tena hoe hifona antsika amin'ilay zavatra rehetra mety hoe nataontsika tsy mendrika teo anatrehany a ary tena saintsika mihitsy ny Andriamanitra anjaka tanteraka amintsika tena hiasa malalaka dia misy Ravavy Felicia titondran'izay vavak'izay a fa alohany a ny tondrany izay vavak'izay a dia hieno hira alohantsika mba tena fanamasina mihitsy ny hiasa amintsika eto androany a dia andao hanaraka an'izao hira izao antsika tompoko ary any a alohan'ny vavahantsika. Avi fanay masino mameno ay mila nyusutra uau avi amiguer fanayo tikuyanau babunau nifuk arisanandro itumbo amfitiavanau Ikiasikia nifuna nifiaina kwantananau situmianila nawau atsapa erivavau tisituilai tuerana ifanachita viterana nifanai sifamati
Alleluia. Tsara n'Andriamanitsika misaotra anazy indray ny tenako raha mbola afaka mijoreto androany miara manompo miaraka aminao eto ary mankasitraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra trany manome sehatra ahafahana manompo tsara izy araka ny teny hoe antsoa dia hovaliako ianao miantso amin'ny fanahy masina antsika teo ava eto amin'ny fanan'Andriamanitra miaraka amintsika eto amin'izao fotoan'izao ndao tsika hisaotra an'Andriamanitra amin'ity fotoana ity fa zava-dehibe ho ataon'Andriamanitra amiko sy aminao amin'ity androandroany ity tsarovary avako fa zao fotoana zao tsy mandehandeha fotsiny raha mandre manaraka zao vavaka zao ianao misy zavatra goavana be ny man'Andriamanitra anao fa tiako mihitsy ny vavanao hoe hisaotra an'Andriamanitra amin'ity fotoana ty sy zavatra nataon'Andriamanitra taminao tamin'ny tontolo androandroany arangatantsika zany fanan'Andriamanitra zany ary fonatsika satria fantatsika fa any anao anaty fontsika lalina ao fa dia fantatra Andriamanitra tsisy miariary dia minina mety sakana eto androany na mitokatrano agny na aneza eny andalana anao manaraka zao ny afo ny fanahy masina andoro zany ka tsy anankery tsy anana fahefana fa ny fahefan'Andriamanitra rery agny anjaka eto sandato amin'ny feonao raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra anao zay Andriamanitra mankasitraka sy midera manome voninahitra anaranao misaotra dadaka fitondranao anay fiarovanao anay tamin'ny tontolo andronay androany mankasitraka tompo amin'ny fahasoavana sy fotoana lehibe zay omenao anay amin'izao ariva zao mankasitraka anao zay tompo satria fantatray fa ianao tokoa dada fa nanomana ny tsara indrindra ary ny safidy ny olona rehetra mandresy manaraka an'izao vavako zao amin'ny fotoana androany dia rainay ny anaranao satria fahasoavana tombontsoa avy any aminao navany miantso ny anaranao ary ankehitriny dada raha tonga amin'izao fotoana izao zay dia tsy andeha mihery ny tenanay zay fa manasa anao fa namasina hiasa mahery vaika eto amangy ny olona rehetra zay manaraka an'izao vavaka zao ameno hery anay tsirairay avy eto vangina zay tompo aoka tsapa misy ny fanatrehanao amin'ny alalan'izao fotoam-bavaka zao ary manaiky ny fahadisoana sy ny fahalemena rehetra zay vitanay eo anatrehanao zay tompo malala diovina sasana amin'ny ran'i Jesosy Kristy avy ny tampondoanay ka trana faladian'ny fonay sy anay fananay aoka tena tafaretanteraka ny Jesosy Kristy zay dada indro zay manolotra ny fonay sy ny antom-pisinay rehetra eo aminao vaovao indray ary ninina endrika fanahy mijoro sakina blokazy sy anelingelina anay zao mivavaka zao sy ny olona rehetra zay manaraka an'izao vavaka zao amin'ny anara mahery Jesosy Kristy zao ko manozona fa tsy manan-kery tsy manam-pahefana zany ambarako fahasamaty ny asa ny fahavalo rehetra raha Jesosy Kristy tononko mandrakotra ny tokatrano sy ny olona rehetra manaraka an'izao vavaka zao tononko fandresena mihezinezina amin'ny anara sabidiny Jesosy Kristy alleluia amen amen tena tsara ny Andriamantsika lehibe izy tena mpamindra fo izy minoa ianao fa efa tafiditra amin'ny fanatrihan'ny tompo ianao amin'izao fotoana zao minoa ianao ankenao ino ankenao tena hoe anana finoana mahery vaika fa efa voadio an'Andriamanitra fa ho tanana ankenao anana finoana mahery vaika amin'izao fotoana zao fa olona afaka ianao tsy voafaritra intsony ianao fa efa tafiditra amin'ny fanatrihan'ny tompo ianao amin'izao fotoana zao amin'izao fotoana zao tsika dia mbola hitohy hatrany hivavaka indraindray tsika misy fotoana hoe mandeha amin'ny herin'ny saintsika fotsiny amin'ny zavatra rehetra zay ataontsika dia diso fanantenana lasa simba ny zavatra eritreretintsika hoe ho avy tsara ho antsika tsika tsy mahavita na iona raha tsy hoe Andriamanitra aloha ny alohantsika aloha lalana atsika raha mandeha maha-olombelona atsika isika dia very raraka tsika amin'ny herinandro ity zao dia tena hoe mino mihitsy nefa mety misy olona hoe manana zavatra sarotra hatrehana misy olona ihany koa hoe tena hoe very hevitra hoe inona ahoana ny tokony ho anaovako n'izao zavatra tokony ataoko zao amin'ity vao manomboka ny herinandro ity misy hoe tena hoe amin'ny herinandro ity mihitsy tena hoe mila n'izany hoe Andriamanitra hoe tena hiasa amin'ny fiainana zany tena hitantana momba anazy zany tena misy tena hoe tsy mahita an'izay hoe tokony vahaolana ny amin'ny fiainana mihitsy izy amin'ny zavatra hoe ho ataony dia mila araka ny tenako tamin'ny voalohany tena mila Andriamanitra ny alefantsika mialoha tena mila mihitsy antsika hoe mangetahita an'izany fanahy masina zany hiasa amin'ny fiainantsika tena ilayntsika ny fanahy masina ry raha vavy ry raha nadahy tena mila n'izany fanahy masina zany tsika tena hoe anjaka amintsika satria raha
mandeha amin'ny lobe atsika fotsiny tsika na saintsika tsy fatakaratsika am'izao a de mamotika zavatra tsika araky ny ten'Andriamanitra ny amin'ny Zakariana milaza hoe tsy amikery ozy izy na fatanjana tsy amikery na fatanjana ny amin'ny herintsika zany amaolombelonatsika na fatanjahantsika amaolombelonatsika fa fanahiko rery ihany ozy izy Jehovah Andriamanitra ny fanahan'Andriamanitra rery ihany no afaka manolontsaina anazy sy manolontsaina anao ny fanahan'Andriamanitra rery ihany no afaka manazava ny saiko sy fanahanao ny fanahan'Andriamanitra rery ihany no afaka mampamokatra anazy sy mampamokatra anao ny fanahan'Andriamanitra rery ihany no afaka mame fahendrena anazy sy fahendrenanao mino aho fa tsika mila n'izany am'ty herinandro ty mila n'izany fanahy fahendreny zany manday akoza aloha zay olona milaza ka tsy mila n'izany fahendreny zany eto amintsika manaraka eto manday akoza olona milaza fa tsy mila n'izany hoe mba tea zava-saina zany hoe mba tena hoe tsy ho very tsy ho ivoaka amin'ny planin'Andriamanitra fa tena hoe mba hisy mpanolontsaina mihitsiny jereo tsara nge mpitondra fanjakana rany manana mpanolontsaina reny io olo zao tontolo zao mainka ave fa zahako sianao zanak'Andriamanitra tsy mba angetahetan'izany hoe mpanolontsaina tena hoe lehibe de ny Andriamanitra atsika fanahy masina zany ka misy olona eto hitondranao anatin'izany vavaka zany mba tena hoe Andriamanitra mihitsiny niasa fiainako sy afiainanao anolontsaina anazy anolontsaina anao hitaridalana anazy hitaridalana anao mba hatonga anazy ianao tsy hivoaka amin'ny planin'Andriamanitra fa sitrapondreriana no tanteraka amin'ny fiainako sy afiainanao ny amandritry ny ty herinandro ty ary ihany koa tena hoe mba handrenesantsika amin'ny feon'Andriamanitra hitenenan'Andriamanitra ity ry zanako ny lalana de ty mizory mba tsy hatonga antsika hivoaka amin'ny akavia na akavanana satria raha makany amin'ny akavitsika nefa tokony akavanana ny andanantsika de veritsika mety anjeritsika hosolafakitsika ka manasa ny ravavy orelako hitondra ny zavavaka zany mba tena hoe hiasa amin'ny fiainan'ny olona rehetra amin'izao fotoana zao hoe fanahan'Andriamanitra mihitsy ny anolontsaina anazy mba tena hoe nana ny heritsaina herim-batana herim-panahy koa ny mandritry ny amin'ny herinandro mba hatonga ny zavatra ny kasain'ny fon'izy ireo andeha tsara araka sitrapon'Andriamanitra de menanao tompoko ny sehatra amin'izao fotoana zao ravavy Aurelia. Haleluia makasitraka indrindra tompoko ny sehatra ary alohana ny mboatsika an'izany vavaka zany dia amaky tenin'Andriamanitra sika anatin'ny Isaia 40:2 izay mivako toy izao amin'ny anarany Jesosy Kristy manao hoe ary ny fanahin'i Jehova hitoetra ao aminy dia ny fanahin'ny fahendrena sy ny fahazavantsaina ny fanahin'ny fanoloran-tsaina sy ny faherezana ny fanahin'ny fahalalana sy ny fatahorana an Jehova. Amen. Arak'izany teny zany dia tena hoe oka mihitsy ianao angetaheta amin'ny zavatra lalovantsika isan'andro maolombelona ny tolosaina zavatra ilaintsika zany fahendrena zavatra ilaintsika zany ny fanoloran-tsaina ny fahazavantsaina zavatra ilaintsika zany faherezana ilaintsika zany ny fahalalana ilaintsika zany ary indrindra maha-kristiany hoe fatahorana an Jehova ilaintsika zany ka andao zao sy ianao amin'ity andro an'ity tena hoe angetaheta manokana misy ny ten'Andriamanitra hoe angatao de homena anareo ary ny teny koa de milaza hoe ariky ny habeny etahetanao no amokisany anao tiako mihitsy ianao androany angetaheta ny fanan'i Jehova hoe hiasa manokana amin'ny fiainanao mandritry ny ty herinandro ty ary izy moa no nanolontsaina izy nanazava ny sainao izy mihitsy nitaridalana anao hoe ty zanako ny lalana tokony alehanao ty zanako ny tokony ataonao de ho hitanao famokarana ho hitanao ny tena hoe hery azonao anatin'ny zaretrarehetra zany de asandrato ary feonan'daontsika hivavaka iray tsara indrindra mbola makasitraka anao zay ny amin'ny fitiavanao misaotra anao ny amin'ty tombosoa avao nomenao anay ty mbola fanay miandrandra ny fanay masinao izay tena hoe cadeau tsara indrindra nomenao anay zanakao androany dala de tena mangataka ny fanahy ny fahendrena izahay maro aminay tsara iavy zay namety misy décision mety tokony raisinay na mety misy zavatra tokony hoe ataonay nefa de nohony tsy fahalalana nohony tsy fahatakarana de asa manao fanao zao tontolo zao zay lasa manao fanaony tia zao tontolo zao atao fa ok anao dala na fahendrena anay mba hanao zavatra araky ny sitraponao mba hanao zavatra araky ny teninao ok anao mba
tena hoe anazavany saina ihany koa maro aminay mety hoe betsaka loatra ny zavatra mety adatrianay zavatra mety asany sainay ka dia tsy hitanay tsony lalakizorana fa ka ny fanahinao no tena hoe anazavany sainay amin'ny sehatra rehetrarehetra amin'ny zavatra rehetra izay mila ataonay eny mangataka fanoloran-tsaina avy aminao ihany koa zay dada satria zay ama olombela dia misy fetra ihany fomba fisainanay nefa ianao le manao lalana zay tsy azon'izaniza tapahana zay tsy azon'izaniza sakanana enao nolotsainanay hoe sao indray tokony ataonay mba ahafahanay amokatra mba ahafahanay androso mba ahafahanay aheratra mba ahafahanay tena hoe andeka andresy amin'ny zavatra rehetra tokony ataonay na any amin'ny toeram-piasana na any amin'ny fianarana zany amin'ny andraikitra zay sahanay dia enao nolotsainanay ny amin'ny fomba fanaovanay tsara indrindra araka le sitraponao eny mangataka ihany koa zay dada fanany faherezana any amin'ny zavatra rehetra mety atrehanay tena hoe ampahereza ampijoroy zay dada araka ny lohateny amin'ity volantity hoe volan'ny fitsanganana fantatray fa misy antony zany tianao lazaina aminay ka ampahereza mba ahafahanay ijoro atrany mba ahafahanay tsy emotra nina sakana mety alefa amin'ny fahavalo fa ahafahanay andro satria fantatray hoe nao miaraka aminay dia tsisy mety mantohatra anao eny dada fanahany fahalalana ihany koa ozy ny tenao dia nyteny hoe maro rigana ny oloko noho ny tsy fahalalana fa enao no ampahalala zavatra miafina zavatra mbola tsy hita amin'ny maso zavatra mbola tsy reny sofina izay tena hoe natokanao anay tianao dia enao mihitsy no ampahalalana zavatra rehetrarehetra ampahalalana ny secret rehetrarehetra mba ahafahanay androso ahafahanay prospere amin'ny fiainanay eny mangataka fanahy ihany koa zay fatahorana an Jehova amaolombela dada maro ny zavatra mety atrehanay maro ny zavatra mety mifamafao ny fiainanay maro ihany koa ny décision tokony raisinay anefa indraindray lasa hoe manao compromis zay hoe mety comprendre Andriamanitra raha anao an'izao zay mety comprendre izy raha tanteraka an'izao zay anefa tsy mifanaraka amin'ny tenao ka apetrao anatinay le fanahany fatahorana anao mba ahafahanay tena hoe ankatohany antsipiriany ny teninao io araka ny voalazanao hoe saintsainao andro amanalina io dia tena hoe izy vokatra tahaka an'izany koa ataovy tena hoe manafatahorana anao zay mba ahafahanay mandeha araka ny sitraponao araka ny teninao araka n'izay tiavanao azy fa tsy araka n'izay tianay ale dada dia mankasitraka anao satria fatako fa ianao dia efa mikasika ny tsara iavy androany ianao dia efa mameno ny tsara iavy ianao dia efa manolo-tsaina ny tsara iavy ianao dia efa manangana ny tsara iavy mandriny ty herinandro ty misy soratra dada ny amin'ny fanomezana tsara zay nomenao anay mankasitraka anao zay araverina aminao rezany voninahitra aleluia amen. Aleluia tena tsara ny Andriamantsika andeontsika amin'izao fotoana izao anaraka hira iray alohan'ny tohizantsika ny vavaka manaraka hira fanamasina anao tombo-kasihan'izany vavaka izany fa tena hoe voatahiry tanteraka amin'ny fiainanao izany vavaka izany dia arahantsika ary toko izao hira izao. Belum belum ya
fahaizana mamenoana androany fianao no tena inay aleloia ndeo alohantsika zany fanahy eo ny anabavy rehetra Haleluia. Ianao no antenanay isan'andro. Ianao rery any Tompo. Alleluia, alleluia. Mino fa tena omen'Andriamanitra hery lehibe anao ao anatin'ny inihira iny vita tena hoe tombo-kase le fanan'Andriamanitra zay fa ao anatinao hitahiranao mandritra ny herinandro tsy ho very ny planin'Andriamanitra zany ianao. Tsy anjera zany ianao, tsy angozogozo zany ianao fa fanamasina mitaridalina anao hanolotsainanao. Amin'izao fotoana izao antsika dia mbola hitohy hatrany mivavaka foana antsika satria Andriamanitra efa miteny any amin'ny Tesaloniana any hoe mivavaka aza mitsahatra hozy izy dia hivavaka hatrany tsika hiresaka aminazy foana antsika tena hoe hifandray tanteraka aminazy tsika. Misy amintsika manana fanomezam-pahasoavana ampiasain'Andriamanitra. Itsika zany raha etỳ an-tany maromaro kokoa dia tena misy antom-pisitsika etỳ an-tany. Misy nanoratana antsika dia tena hoe olona ho ampiasain'Andriamanitra zasy anao. Olona anao ny asan'Andriamanitra zasy anao. Zay ny antom-pisitsika etỳ an-tany. Indraindray anefa isika dia tena hoe tsy hitantsika akory hoe olona sarobitsika eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy fantatsika akory zany hoe inona loatra ny antom-pisitsika. Misy amintsika koa nefa ny mangetahetana zany hoe mba teo pasteura, mba teo apôstôly, mba teo mpaminany, mba teo dokotera, mba teo mpampianatra amin'ny fanjakan'Andriamanitra daholo satria izay ilay hoe zarazara ny samy manana azy izy fanomezam-pahasoavana. Dia misy ny mpaminany, misy ny apôstôly, misy ny evangelista, misy ny pasteura, misy ny dokotera, ny mpampianatra ny teny. Zay ny fanomezam-pahasoavana. Misy amintsika efa manana an'izany fanomezam-pahasoavana zany fa lasa patoritsika ilay izy. Misy ohatra zao hoe mety hoe itenena ny resan'Andriamanitra izy amin'ny momba ny nofy. Misy izy indraindray ohatra ny hoe mahita fahitana zany amin'ny fahitana avy amin'Andriamanitra dia indraindray rehefa tsy rarahitsika
ohatrany hoe ataontsika ohatrany zavatra tsisy dikany amin'ny fiainantsika ilay izy nefa indraindray amin'ireny mihitsy Andriamanitra miantso anasy anao ho ampiasaina satria Jesosy ange no niteny efa niteny nge Jesosy hoe avita mihoatra lavitra noho Jesosy tsika rehefa mandeha Jesosy efa tsy aty an-tany tsofa efa lasa fa itsika ilay disiplan Jesosy napetrany aty an-tany itsika ilay irahana satria Jesosy nateny irahako nareo izy izy eto Jerosalema Samaria hatrany amin'ny farany tany amin'ny alalan'ilay fanomezam-pahasoavana izay men'Andriamanitra anasy anao zany anirahany anasy anao zany irahany tsika hozy izy fa tsy tsika koa akory ny hoe andeha aniratena fa rehefa maheno fanomezam-pahasoavana mahay mihaino tsika satria teo zao dia efa nentina mbavaka tsika mba tena hoe men'Andriamanitra fanahy fahalalana fahazavahan-tsaina fanoloran-tsaina fahendrena fanahy famarinana nentina mbavaka teo zany dia rehefa ao anatintsika izany fanahin'Andriamanitra zany rehefa nafiton'Andriamanitra dia mino fa tena ahiain'ny feon'Andriamanitra amin'izay zasy ianao ahiainy ny antso azy antsony anasy anao ahafantatra ny amin'ny momba ny horonam-boky nanoratana anasy anao zasy ianao hoe zao ny nanoratana anao ry zanako hiasa ho amin'ny fanjakako ianao hitondra fanahin'olona ianao hanasitrana amin'ny marary ianao hanangana maty ianao ampitsangana amin'ny malemy ianao ampahiratra ny jamby ianao ampiteno mony ianao Jesosy navita zao fa tadio fa niteny an'izany Jesosy vita mihoatra no vitan'i Jesosy zasy ianao dia misy olona eto atao hitondram-bavaka anao mba tena hoe ho foazin'Andriamanitra mihitsy ilay fanomezam-pahasoavana ilay vo izay napetraka an'Andriamanitra amin'ny fiainako sy amin'ny fiainanao satria misy vo lehibe napetrak'Andriamanitra aminako sy aminao fampatoritsika ilay izy tsy rarahitsika ilay izy lasa ataontsika tsinitsinina ilay izy misy ihany koa tamin'ny fotoana tsika natao batisa dia nisy zany fanomezam-pahasoavana zany tamin'ny alalan'ny fametrahan-tanana ny mpanompon'Andriamanitra izay nampiasaina nanao batisa izay ilay tenena ao amin'ny Tesaloniana hoe aza manao tsinitsinina ny teny faminaniana hozy izy tsika indreny manao tsinitsinina indreny ohatrany hoe sy izy zavatra mandalo fotsiny zany sy izy zavy dia ho ataon'Andriamanitra ho paster sy izy zavy dia ho ataon'Andriamanitra ho mpaminana zavy dia ho apôstôly zavy dia ho mendrika an'izany tadio fa mendrika ny eo anatrehan'Andriamanitra vao ino foa ianao nandray Jesosy tompo sy mpamonjy ny fiainana dia fa valera hafa mihitsy ny hitondran'Andriamanitra anao satria ny raha Jesosy mihitsy ny angely no safidianany anasy anao ny vidianany anasy anao tsy vola tsy arena tsy volamena tsy vatsoa fa raha izy amin'ny olona aty an-tany no afaka manolotra ny rany hividianana olona anankiray iza eto an-tany ny afaka ny amendrany amonjena olona anankiray ohatra fotsiny hoe olona efa ho faty olona io na hoe olona maty ataoko hoe olona maty dia misy olona ray ohatra tenena hoe raha misy olona eto mahasamamoniny hoe vonoina ny tenany ho faty hanona ny ainany olona io dia velona io olona iza amintsika iza ny afoy iza ny azo ny ainy ho an'izany olona izany Jesosy rery ihany na fony ainy ho anasy ho anao valere ianao eo anatrehan'Andriamanitra sarobidy ianao eo anatrehan'Andriamanitra ka mila tsy ataontsika tsinitsinina zany zava-panahy izay namen'Andriamanitra anasy anao zany satria izay no nanolorany Jesosy ny ainy teo ambony azy fijaliana mba ananganana anasy anao mba hitsanganako sy hitsangananao ho amin'ny fanomezam-pahasoavana mba ho ampiasain'Andriamanitra hanjaka eto amin'ity tany ity ho solon'i Jesosy aty an-tany ho ambasadôrony Jesosy aty an-tany satria zasy anao ilay iraka Jesosy Kristy dia omeko an'ny raha Felicia ny fitondrana an'izany vavaka izany mba tena hoe foazin'Andriamanitra mihitsy ny vozy napetraka an'Andriamanitra ao aminatiko sy anatinao ny amin'ny alalan'ny fanomezam-pahasoavana izay namena anasy anao na tamin'ny alalan'ny faminaniana zany amin'ny fametrahan-tanana na hoe akokoa hoe mety hoe feo an'Andriamanitra direkta mihitsy no hoeninao tamin'ny sofinao satria tsika zanak'Andriamanitra dia mahay mihaino feo any dadantsika isika mahay maheno-tsika mahay mafantatritsika dadantsika izany miresaka amintsika izany dia omenanao sehatra raha Felicia hoe zay anatin'izany vavaka izany mankasitraka indrindra tompoko tsara ny andriamanitsika arak'izany teny lazain'ny mpanompon'Andriamanitra teo zany misy zavatra goavana be sady tsara be amin'ny napetrak'Andriamanitra ao aminao zay mandresy manaraka an'izao vavaka izao amin'izao ivavaka za dia mba ninina fahasoavana zay anjaranao satria araka ny ten'Andriamanitra ny zarazarena zany fanomezam-pahasoavana zany fa inona no napetrak'Andriamanitra ao anatinao
fa ivavaka ho anao zany tian'itya na fanomezam-pahasoavana enti mahasitrana dia anomboka tia hiasa zany fanahy zany a ho sitrana zay olo vavanao anomena fahasoavana mandika amin'ny teny tsy fantatra ianao dia hoainao zany fo zany ampitsangana maty dia hitsangana ny maty rehetra ninona maty amin'ny fiainan'olo zay ho atsanganao dia hitsangana zany ary na ina na iny zany na hoe fanomezam-pahasoavana mahay mandika nofon'olona dia ifo zany raha izany ny anjara nomen'Andriamanitra anao amin'ity fa tiako hoe raha ikipy masonao a dia andray zao vavaka zao amin'ny finoana fa manomboka iketo a dia fo zany raha nampatipatorianao ary raha fatao a dia anomboka hiasa maheribeka asandrata feonao amin'izao fotoana zao ray eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra anao zay Andriamanitra mankasitraka satria raha natonga an'izao size zao tao anatin'ny mpanomponao a mino zay fa napetraka anao anatinay tokoa dada ilay fahasoavana amin'izao fotoana zao dada mivavaka ho an'ny olona rehetra zay manaraka an'izao vavaka zao na aiza izy tompo malala ary na iza izy na lehilahy na vehivavy ary na ina karazana fahasoavan'Andriamanitra zay napetraka ao aminazy ninona karazana fanomezam-pahasoavana zay napetraka ho anjarany ao anatiny amin'izao fotoana zao tompo malala raha nampatoriny zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia tononiko fa mifoa zany amin'ny anaran'i Jesosy raha efa tsy nampatoriny dada fa mbola tsy nampiasainy fotsiny mbola tsy tonga saina izy fa misy an'izany ao anatiny manomboka androany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia anatanteraka ny asa zay ampanaovinao an'izany fahasoavana zay ao anatiny izy Andriamanitra raha nomenao fahasoavana manangana maty izy dada amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia fo zany dia anangana olona maty izy tompo raha nomenao fahasoavana nasitrana amin'ny marary dada manomboka amin'ny tenandroany raha hivavaka ny marary izy dia nasitrana olo izy tompo malala na ina ny anjara ny tompo neza misy anazy amin'izao fotoana zao atsapa izy dada fa miasa zany fahasoavana zany atsapa izy dada fa mifo zany raha natoritory amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nanaovako zany vavaka zany voninahitra dia averiko aminao rery any aleloia amen mankasitraka andrina raha Felisiany tonanay tanatin'ny vavaka mbola hitoy atrantsika hivavaka fa alohan'ny hivavahantsika manaraka ny amin'ny tenin'Andriamanitra zay hoentiny eto a sy mifampaherezana dia anaraka an'izao hira zao tsika hoe hitaro ny valako tsisy fetra Andriamanitra mahay manao ny zavadrehetra mitomoera mamoa voatsara tsy menjera sady tsy tara ny tarigetra tsisy fetra re tsisy fetra Andriamanitra mahay manao ny zavadrehetra mitomoera mamoa voatsara tsy menjera sady tsy tara ny tarigetra itaro ny valako tsy mandroso ny alako velaro ny faritra ntsakako ampekaro amin'ny fahefako itaro ny valako tsy mandroso ny alako velaro ny faritra ntsakako ampekaro amin'ny fahefako Zanak'Andriamanitra zanak'andrina tsy mba fady anay ho an'ny fitahina sady lokasy re mateolojia tsy mba fady anay mahita fitia zanaka tsy manao tsinitsine o zay ho ambinina fa tsy manine Andriamanitra tsy hita afena Andriamanitra tsy hita fesifeseny itaro ny valako tsy mandroso ny alako velaro ny faritra njakako ampekaro any fahefako itaro ny valako tsy mandroso ny alako velaro ny faritra njakako mierina ho any fahefako Azavela Jesus
tsisy fetra Andriamanitra mahay manao ny zava-drehetra Mitomoera mamoa voa tsara Tsy menjera sady tsy tara ny tarigetra Tsisy fetra rehetra Tsisy fetra Andriamanitra mahay manao ny zava-drehetra Mitomoera mamoa voa tsara Tsy menjera sady tsy tara ny tarigetra Itaro any valako Tsy mandroso no halako Velaro ny faritra anjakako Afakaro any faefako Itaro any valako Tsy mandroso no halako Velaro ny faritra anjakako Mierina ho any faefako Miasa fa tsy mitazana Eny an-danitra ho amin'ny fahombiazana Etsiketsika anao fa tsy detare Etsiketsika mamoa voa tsara Zanaka tsy manao tsinitsinina Eo zaho ambinina fa tsy manine Andriamanitra tsy hitafena Andriamanitra tsy tafesifesena Itaro any valako Tsy mandroso no halako Velaro ny faritra anjakako Afakaro any faefako Itaro any valako Tsy mandroso no halako Velaro ny faritra anjakako Mierina ho any faefako Tsy rambony faholohane Utainenao raha mivoake Zay ataonao tempoke Utainenao raha miditra Raha mikendry dia matafiditra Atanana andalana eny atsa Tanana no manodidina Teny tsy mialambavana ka Za tsy mandeha tsy afana Itaro any valako Tsy mandroso no halako Velaro ny faritra anjakako Afakaro any faefako Itaro ny valako Tsy mandroso no halako Velaro ny faritra anjakako Afakaro any faefako Alleluia Tena mino fa nitarin'Andriamanitra ny valako sy ny valanao Tena iasa ho an'Andriamanitra zasy ianao hitsanga zasy ianao anjaka eto amin'ity tany ity avy amin'ny alalako sy avy amin'ny alalanao dia tena hoe isy impact amin'ny fiainan'ny olona isy fanan'olona maro vonjena isy marary ho sitrana isy maty voatsangana ary misy marenina andrea misy olona mahajamba ahita isy olona malemy tena hoe andeha hiazakazaka anompo an'Andriamanitra misy olona tena hoe reny efa hoe fanahy efa nieritreretina nefa tena hoe tsisy ninina azo atao mety hoe voafatotra ny fanahy maloto fa ho afaka amin'ny alalako sy amin'ny alalanao anompo an'Andriamanitra izy ary isy fijoroana vavolombelona aminako sy aminao fijoroana vavolombelona mahery vaika ao aorianan'ny vavakiny amin'izao fotoana izao dia hiditra amin'ny fampaherezana fohifohy hitondra an'izany fampaherezana izany aminao fa alohany hoe hitondrana izany fampaherezana izany dia tena hivavaka fohitsika hoe mba Andriamanitra mihitsy ny asa hifanamasina mihitsy ny tena hoe hikasika eto androany ary hanokatra ny masom-patakarako sy ny masom-patakaranao aneketsika izay teny no lazain'Andriamanitra mba tena hoe hamokatra ao anatin'ny fiainantsika izany ten'Andriamanitra mba tena hoe voavolavola fotsika azaka ihany kokoa ny ten'Andriamanitra eto androany dao tsika hivavaka amin'izao fotoana izao dada amin'ny anara-maherinao misaotra sy midera sy mamay voninahitra ny anaranao makasitraka ny amin'ny teny izay omenao anay hoentiny eto androany misaotra satria ny teny dia avy aminao Jehovah'Andriamanitra ary ny teny koa dia ianao ihany isoranay anao izany ka amin'izao fotoana izao dia mangataka ny fanahy masinao tena ampiasana manaiky fanahy masina ho fitaovana sy ho fantsona eto androany ho an'ny olonao oka tena ianao mihitsy ny tantana nahako eto hitarika ny vavaka eto tsy teny afa tsy ny avy aminao Jehovah'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy masinao aza velanao andeha araka ny nofoko na fahalalako na fahaizako fa oka tena hoe ny feo avy aminao rery ihany
norenesiko eto dia izay reriana no ampitaiko amin'ny zanakao tsiraray aby izay manaraka zao fotoam-bavaka izao. Ny fona ihany koa fanamasina vangio tena azaka ny teny izay hoentiny eto androany. Azaka izay zavatra rehetra tianao sy izay rehetra ao anatin'ny lalon'ny fonao mihitsy Jehovah-Andriamanitra ho zakanay eto androany. Satria teny dia avy aminao rery ihany, ny teny dia ianao ihany kokoa. Dia mba voninahitra ny anaranao rery ihany makasitraka anao zay tompo, sotra fanamasina fa eto ianao mampiasa anay ianao mikasika anay ianao mamangy anay ianao ary ihany kokoa mola volan'ny fonay ianao tonga ny fonay ho tany tsara aniriny teninao. Misaotra anao zay Jesosy. Alleluia. Amen. Araky ny vavaka nientsika teo moa nitondrantsika ny teny fampaherezana. Nisy teo ny vavaka momba ny fanahin'Andriamanitra izay hoe hitoetra ao anatiko sy aminatinao. Misy ihany kokoa teo ny vavaka momba ny resaka fanomezana fahasoavana. Nisy kokoa zao ny teny teo nentiko tamin'ny fampidirana tany anatin'izany vavaka izany hoe tsika manana antso manokana ety an-tany tsika manana tena hoe zavatra manokana iantson'Andriamanitra nasenao antom-pisina zany na tena marimarina kokoa antom-pisitsika senao tsy olomolona fotsiny importekitsika senao fa olona valeureux izy zako eo anatrehan'Andriamanitra. Ohatran'i Jesosy raha safidian'Andriamanitra ho zanaka izy napetraka tao anatin'ny kibony mary izy reniny dia nisy antso ny antsonana azy tetỳ an-tany. Dia ohatr'izay koa zasy ianao araky ny ten'Andriamanitra izay any amin'ny Jeremia hoe mbola tsy voaforona akory zasy ianao, mbola tsy nisy akory eritreritry ny hoe dadako sy mamako angambany hoe eritreritra hoe hanao fanambadiana dia efa no eritreretin'Andriamanitra zako hoe zako ho apetraka ao anatin'ny kibony mamako dia ohatr'izao no dadako dia ohatr'izao no ataon'Andriamanitra amanako ohatr'izay koa ianao raha Vavorelia, ohatr'izay koa raha Vafelisia, ohatr'izay koa ianao izay manaraka an'izao fotoam-bavaka izao mbola tsy ny manambady akory ny mamako sy ny mamanao dia efa no eritreretin'Andriamanitra zasy ianao. Alleluia. Tena tsara be ange Andriamanitra tsara amin'ny fiainako sy amin'ny fiainanao satria dinio ange zany zavatra zany ohatra antsika zao ohatra eto mihina fa mety efa misy olona lehibe eto efa manambady efa niteraka maromaro efa niteraka tamitsika mbola hoe tamitsika hoe efa nanambady manambady mbola hoe tsy zanaka akory tsy mbola nieritreritra n'izany hoe ohatr'izao ny tondrana ny zanaka ny any io ho pastera io ohatr'izao io mety nisy nieritreritra fa ny an'Andriamanitra tena hoe ambony tena ambony be mihitsy zany no nieritreretany anasy ianao talohany namoronana anasy ianao talohany sy dadako sy mamanao mety mbola tsy ara akory raha ny dadako sy mamanao dia efa izako nefa sy ianao efa nieritreretin'Andriamanitra tao anatin'izany hoe raha misy eo raha Vavorelia dia zao ny anaovako azy, raha misy eo raha Vafelisia dia zao ny anaovako anazy, raha misy eo raha Vavinorosoa dia zao ny anaovako anazy, raha misy eo ihany kokoa ianao izay manatrika izao fotoam-bavaka izao dia zao ny anaovako anao amoronako anao. Tena tsara nge Andriamanitra antsika fa isika zany mila tsy manao tsinotsinona reny antson'Andriamanitra izay niantsony anasy ianao reny satria izy efa niteny fa hampiasa anasy ianao ary Jesosy efa niteny fa hampiasa anasy ianao mihoatra noho izay vitan'i Jesosy tetỳ an-tany. Reto tena tsara Andriamanitra eritrereto ho sainy lalanao fotsiny aloha zany hoe Jesosy tena navita impact tena navita zavatra lehibe tetỳ an-tany nefa noho izy zasy ianao avita mihoatra noho izay vitan'i Jesosy zay. Tsy mahafaly antsika ve zany tokony ho faly zasy ianao zany hoe kay zany tsy olona tsinitsiny ianao na iza mety hoe manambany ianao na hoe ianao ohatr'izao ianao zao aza raha izy zany fa tenin'Andriamanitra ihany raha iny teny ato anatin'ity baiboly ity ihany ianona hoe za dia anakandrina mason'Andriamanitra, za dia tena hoe olo fanekena, za koa dia taranaka voafidin'Andriamanitra zasy ianao no safidian'Andriamanitra zasy ianao nalaina tamin'ny ilaka an'Andriamanitra zasy ianao tena an'Andriamanitra mihitsy nakana anasy ianao ka na iza manambany anasy ianao sy mety mety miteny zavatra ratsy anasy ianao dia aza miraharaha zany ianao fa ny zava-panahy izay napetraka an'Andriamanitra ny votsara izay napetraka an'Andriamanitra ao anatiko sy ao anatinao no rarahitsika zay mila ho rarahitsika satria zay zava-dehibe amin'ny fiainako sy amin'ny fiainanao zay ny antom-pisiko sy antom-pisinao eto amin'ity tany ity fa tsy izay tenin'ny olona sy izay teny ambaran'ny olona ny amin'ny fiainanao
sy ny amin'ny fiainako fa ny ten'Andriamanitra ihany marina fiainako sy amin'ny fiainanao. Andriamanitra ny tompony teny farany amin'ny fiainako sy amin'ny fiainanao. Inona no tiako ambara amin'izany? Andriamanitra efa niteny fa ho ianao vavolombelona eto Jerusalema ozy any Samaria, Jodia, farantany. Any amin'ny farantany zany tsy voafetra zany. Ho vavolombelona Jehova ianao. Ho vavolombelona irahana ianao fa mila fotsiny zasy ianao manaiky. Manaiky izay anirahana anasy ianao. Efa nentina mbavaka ianao teo tena fanan'Andriamanitra mitoetra anatinao. Tsy andeha irery ianao. Tsy irery ianao fa miaraka aminao fanahy masina. Tsy hoe olona tsy areninina koa ianao, tsy hoe olona ho jamby ianao, tsy hoe olona hoe ohatrany hoe olona ho dotodoto ianao, ho tsapainao ohatran'izao dia tsara areninina. Tsy izany ianao fa andre ianao hoe izao ny atsokanao, ho mpaminany ianao, anasitrana marary ianao, amoaka demonia ianao. Zay ny antson'Andriamanitra anjaka eto amin'ity tany ity ianao, zay ny antson'Andriamanitra anasy ianao. Tamin'ity ten'Andriamanitra ity dia tena hoe nakasika be anahako ny ato amin'ny Isaia 9:5 hoe nandre feo izy Isaia nandre ny feo ny tompo izany nanao hoe iza no irahana ary iza no andeha irakay. Nitady zany Andriamanitra hoe iza no iraka, iza no irahana, iza no anaiky. Zasy ianao ve eto androany anaiky? Zasy ianao ve eto androany anaiky ho iraka an'Andriamanitra satria efa fanan'Andriamanitra ny ao aminasy aminao. Tokony tsy toherintsika tsoa zany. Tokony tsy toherintsika tsoa za fanahy efa napetraka an'Andriamanitra ao aminasy aminao zany. Tsy fanahosa napetraka an'Andriamanitra ao aminasy aminao, tsy fanantahotra napetraka an'Andriamanitra aminasy aminao fa fahendrena, fahalalana, fahazavaran-tsaina, fanoloran-tsaina, fahamarinana. Zany fanahy mahery zany, mahery zany fanahy zany. Zay napetraka an'Andriamanitra aminasy aminao. No safidian'Andriamanitra zasy ianao ananatom-pisina eto amin'ity tany ity, anjaka eto amin'ity tany ity, anasitrana marary, anangana maty, hanao ny asan'i Jesosy, mihoatra noho ny asan'i Jesosy. Moa ve zasy ianao anaiky ny iraka an'Andriamanitra eto androany? Eto amin'izao fotoana androany zao, miteny aminasy aminao Andriamanitra, miantso anasy anao Andriamanitra, mitady anasy anao Andriamanitra ho iraka, irany, anjaka eto amin'ity tany ity. Tadio tsara fa miandry anazy sy anao hitsangana izao tontolo izao, mangiry firy izao tontolo izao. Tena hoe misy olona anoany tena hoe marahelo, tena hoe marary, tena hoe tsy tantsozy, tena hoe asiny tenany. Mitodika havanana vitsy sy mpamonjy. Tena hoe misy ratra amin'ny fiainany. Tena hoe misy alahelo, tena hoe ranomaso. Zasy ianao nefa mahalala ny ten'Andriamanitra hoe zasy ianao no irahan'i Jesosy. Hanafaka an'izy ireny, hitondra fifaliana ho an'izy ireny, hitondra fitiavana ho an'izy ireny. Ahoana zasy ianao amin'izany? Anaiky ve zasy ianao tahaka ny Isaia eto izay namaly izy dia namaly izy zaka ity iraho aho. Manaiky ho iraka an'Andriamanitra, moa ve zasy ianao anaiky anatanteraka an'izany? Ho vitantsika ve nijery andavavitsika miantsoantso, mikikika, mitady famonjena? Nefa fanan'Andriamanitra napetraka aminasy aminao. Fantaniana napetraka aminasy aminao iny. Fantaniana napetraka an'Andriamanitra aminasy aminao iny raha hoe zasy ianao nefa manaiky irahany Jesosy. Tsy hoe eto Jerusalema eto voalohany, eto amin'ny Jerusalema izay misy anasy anao amin'ny ankonako sy amin'ny ankonanao, ny manodidina anasy manodidina anao, ny namanao dia efa Jerusalema anao zay. Ny namanao mitaraina aminao io ve? Enonao fotsiny ve izy ohatry mitantarangano izy ve rehefa miteny aminao? Rehefa miresaka aminao ve izy milaza amin'ny olana aminao ama-kristiana anasy anao dia enonao fotsiny ohatry ny hoe mitantarangano fotsiny izy aminao. Tsy manome vahaolana ve ianao nefa zasy ianao ny andrasany hitsangana ho fahazavana, zasy ianao ny andrasany zao tontolo zao hitsangana ho jirony zao tontolo zao. Dia ahoana zasy ianao amin'izany? Mino ahako fa hipetraka ao anatin'ny foko sy amin'ny fonao zany. Raha hoe zasy ianao ny efa nametran'Andriamanitra voa lehibe ao anaty sy ao anatinao, misy antom-pisina eto amin'ity tany ity aminako sy aminao, eo anatrehan'Andriamanitra. Zahako sy ianao izay milaza kristiana, zahako sy ianao izay milaza hoe disipla an' Jesosy, mpanaradian'i Jesosy.
nefa nametrahany jesosy fa vita mihoatra jesosy a navita nampahery olona navita nampitrakandreny hoe olona manantena navita nampitrakandreny hoe olona nisy ratra tamin'ny fiainandreny nefa zasy ianao nefa teneny fa vita mihoatra nyzany vitan' jesosy zany dia anao marenina ve zasy ianao angina ve zasy ianao famejam-pahasoavana zay meny jesosy anasy ianao tsika sy ianao fa nandreny jesosy tompo sy mamonjy ny fiainana netiko anao zany a mety hoe mieritreritra hoe tsy fampaherezana le izy a fa fampaherezana zany a hitsanganako sy hitsangananao a satria amin'ity volany ity dia volany fitsanganana efa famindrapon'Andriamanitra ny aminasy aminao raha tena mamaky tsara ny teny a zay te faminanina amin'ity volany ity ianao hoe famindrapon'Andriamanitra efa mikasika aminasy anao andro zao fotoana zao efa namindran'Andriamanitra fozasy ianao mila mitsangana hitondra impacta eto amin'ity tany ity hitondra impacta ny amin'ny manodidina anasy ianao hitondra impacta amin'ny fiainan'ny olona re misy ratra reny le tena tsy mahita vahaolana tena hoe mikikika zao tontolo zao fa zasy ianao ny rahan'Andriamanitra navitra an'izao tontolo zao dia arenina ve zasy ianao angina ve zasy ianao hoditsika tsy fantatra ve zany hoditsika tsy eny ve zany ten'Andriamanitra zany anjarako sy anjaranao zany a tapitra ny fampaherezana tompoka mino ahoko a fa tena nakasika anasy ianao zany teny zany a mino ahoko a fa hijory ihany koa zasy ianao a ny amin'ny fanomezam-pahasoavana zay namen'Andriamanitra anasy ianao a zay nentina mbavaka teo dia amin'izao fotoana izao tsika dia hiaraka hivavaka ny amin'ny fotoanany amin'ny alina sy sotran'Andriamanitra ny amin'ny fotoana teto androany a dia meko ny ravavy Aurelia zany vavaka izany mba hoentin'ny ravavy Aurelia fahalohany hidirantsika ny amin'izany vavaka izany dia misy hira ray a hoarahantsika rehefa ao aorianan'izay hira zay dia miditra amin'ny vavaka isika dia omenanao a misehatra ravavy Aurelia ao aorianany hira Fantaro
Halleluja. Mankasitraka indrindra tompony amin'ny sehatra dia andao antsika anandra-peo nandra hoe fisaorana an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Ray mbola misotranao ny amin'ny zavatra rehetra nataonao misotranao ny amin'ny fotoana androany. Tsapany tokoa dada fa raha tonga tetsa tetsena hoe nanana anjara ho anay izy efa nomaninao. Misotra dada ny amin'ny tombavaka rehetra teto androany satria fantako ary tsapako fa ny tsara iavy dia ny tsara iavy izay tonga eto androany dia natokanao hanambarana an'izany teny izany mba hisy tena hoe fiantraikana ny fiainan'izy ireo izany mba tena hoe atsapy tsara hoe nao mila mitakidary izy ireo ka dia andresy prospérer amin'ny zavatra rehetra izy ireo misotra satria na mbola nampatsiahivinao anay manana antom-pisiny zay mana fanomezam-pahasoavana zay mila ampiasainay mba voninahitra ny anaranao ary mba afanay androso ihany koa amin'ny fiainanay mankasitraka ny amin'izany tombavaka izany ary misotra satria mbola nampahatongavanao saina ihany zay hoe ianao no maniraka anay ka mila mijoro zay mila tena hoe mijoro amin'ny hoe zanakao amin'ny mahafaniliny zao tontolo izao anay zay dia misotra ihany koa tada dia mitolo-tsaina zay nomenao anay mba afanay antanteraka an'izany zavatra rehetrarehetra izany. Ankehitriny raha anao andalo mitialy ity zay dia okenao dada manome fiadanana ilay tsara iavy mba tena hoe atory zay andry zay ka tena andry tahaka ny zazakely tena hoe tsisy avy mety anakitavany saina intsony fa fiadanana tanteraka ary eo ka ihany koa ianao no andefa ny anjely masonao hitombo mandina ny tsara iavy na atrano zay na ny andalana zay na ny toeram-piasana zay dia oka ianao miaro anay tsara iavy amin'ity androany ity na tetika mifahavalona ndry ny tialy ity dia tononay fa tsy ambina zana-pahefana nina mety zavatra rehetra ny forony amelezana anay dia tsy ambina zana-pahefana satria fantatray fa ianao le mpiandry tsara ny andry anay no mijoro eo anilanay ary indrindra no miaro anay. Misaotra amin'ilay rahanao zay andrakofanao anay tsara iavy andrakofanao ny sainay ny fonay fananay ny vatanay fianakavianay rehetrarehetra dada dia misaotra ny amin'ny zavatra rehetrarehetra manana tokoa izay manana dada daka anao mankasitraka anao momba ny iray manontolo. Alleluia. Amen. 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 Dia tapitra tompoko ny fotoanantsika fa mankasitraka anao nahatratra ny farany dia fitahin'Andriamanitra manokana ny ianao mino ako fa izasanao ilay hitsangana tahaka ny Isaia manaiky amin'Andriamanitra amin'izay hoe ity aho irao ako ho fitaovanao ho fantsonao Jehovahandriamanitra eto amin'ity tany ity mba tena hoe hisy fiaim-pako tao amin'ny olona ny antom-pisina sy ny safidianan'Andriamanitra anasy anao. Tombotsoa manokana nge zany hoe ny safidianan'Andriamanitra anasy anao zany aho hoe tena hoe ho ampiasain'Andriamanitra zany tena tombotsoa zany zao rehetra zao zany te hanompo an'izany Andriamanitra izany fa tsy afaka noho ny hery ao anatiny noho ny fanahy ihany kokoa izay tsy hananany fa zasy ianao nametrahan'Andriamanitra ny fanahany nametrahan'Andriamanitra ny fanahany napetrany izany tsy hoe napetrany fotsiny fa nataony hitombo ihany koa izany nomeny anasy ianao izany tsy hoe nomeny dia soro fa tena nafoy tanteraka ho anasy ianao izany ka anjarako sy anjaranao nomika mikolokolo an'izany fanahan'Andriamanitra izay efa hoe nomena anasy ianao izany dia amin'izao fotoana izao izarany teny-pahasoavana ho anao izay telo vaveta izay hita amin'ny Salama 3:9 izay manao hoe entoko fahasoavana sy ny famindrapony anaraka antsika amin'ny andro rehetra iainantsika dia toetra an-trano Jehova andro lava isika. Amen. Tahiny tompo daholo tompoko.